Efa henonao ve ny tantaran'ny foko Vezo? Ny hoe Vezo dia azo adika hoe izay mivohy, izay mampiroso ny lakana anaty rano. Ny Vezo dia monina eny amorontsiraka andrefana sy atsimo andrefan'i Madagasikara, Toliara, Anakao, Andavandoaka, Morombe hatramin'ny Morondava. Any, tsy ny ra na ny fiaviana no maha Vezo, fa ny ranomasina. Mila mahay mivohy, manjono, milomano, mamaky rivotra, mahatsapa ny riaka ary miaina miaraka amin'ny ranomasina. Any atsimo andrefana, samy manana ny tontolony ny foko, ny Masikoro ny tany, ny saha ary ny omby, ny Mikea ny ala, fa ny Vezo kosa ny ranomasina. Nefa tsy misaraka ireo tontolo ireo, mifameno izy ireo. Ny Vezo mitondra ny vokatra avy amin'ny ranomasina ary ho atakalony vary, katsaka, ovy, tantely na vokatra hafa avy amin'ny tany. Ny lakana no fototry ny fiainana, ny lakana nentim-paharazana Vezo. Izy io no entiny manjono, mandeha, mitatitra ary manaraka ny haren-dranomasina, satria ny Vezo dia tsy vahoaka mipetraka tsy mihetsika. Matetika izy ireo no antsoina hoe mpifindrafindra monina an-dranomasina. Manaraka ny trondro izy ireo. Manaraka ny vanim-potoana, ny rivotra. Matetika ny lehilahy no mandeha lavitra kokoa any an-dranomasina. Ny vehivavy kosa manangona eny amin'ny haran-dranomasina, manomana, mivarotra ary manakalo ny vokatra avy amin'ny ranomasina. Fa amin'ny Vezo, ny ranomasina tsy toerana iasana fotsiny. Izy io koa dia tontolo tsy hita maso, tontolon'ny fanahy, ny razana, ny fady ary ny loza. Izany no maha-zava-dehibe ny fombafomba sasany. Savatry, tromba, bilo, soro, arakaraka ny faritra. Ireo fombafomba ireo no miaro ny fianakaviana sy ny fiaraha-monina. Ny Sakalava no tena nanamarika ny fahefana ara-politika tany andrefa, fa ny morontsiraka Vezo kosa nandalo fifanakalozana maro, Arabo, Swahili, Indiana ary taty aoriana, Eoropeana. Ankehitriny, mihasarotra ny tontolon'izy ireo. Any amin'ny faritra sasany, mihena ny trondro, tsy mora vinavinaina intsony ny toetr'andro, ary misy mpanjono tsy maintsy mandeha lavitra kokoa nefa indraindray kely kokoa no enti-mody. Ka tsia, ny Vezo tsy vahoaka mpanjono fotsiny, vahoaka noforonin'ny ranomasina izy ireo, vahoakan'ny lakana, haran-dranomasina, ny rivotra, ny fombafomba ary ny herim-po. Ny Vezo, ireo izay mivoy. Ka apetraho ao amin'ny commentaire ny tantaran'ny Vezo izay fa henonao sy fantatrao sy ny tantara izay irinao mbola ho ataontsika amin'ny manaraka.